Amboletra. Nosoratan'i Ranjahery Maya na Herinarindra Eric. Hovelomin'i Vantsoa. Onimihaja Nirina. Anjariliva. Miaraka amin'i Arliva. Nambinina Randria. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Safidy a! Mba jereo kely hoe izany olona mandondona izany azafady? Aia Dada? Dada ô! Hum? Tsy misy olona ato fa ity taratasy ity angamba no nisy nanatitra tato. Mety olona mpanatitra taratasy angamba izany ilay teo fa ho eto teo e jerena. Sa tsy misy adiresy mazava voatondro koa amin'ilay valopy? Ity no hitako tao. Odry, fa angaha kosa efa nisokafan-dry sahady? Mba tsy mahalala fomba mihitsy ange ianao izany e! Aa! Efa ohatran'izao mihitsy iny no hitako teo fa tsy tsy niaraka tamin'ny valopy a! Ahoana koa ary izany? Taratasy miboridana avy aiza koa ity? Aleo aloha jerena izay voasoratra ato e! Ho an'Andriamatoa Mahefa telo mianaka. Ity taratasy alefanay ity no ampandrenesanay anareo fa ho avy haka ny anjaranay izahay rahampitso sabotsy amin'ny 11 alina tsy diso a! Fadio ny mampilaza na mampandre an'ireo ekipa iray tarika aminao ireo fa dia hifankahita tsika Andriamatoa Kaomisera a! Abezao fotsiny izay tena fahaizanao dia ampy. Manao sonia, zetra. Fa taratasy ahoana koa iny ry dada a? Dia iza izany ilay manao sonia hoe zetra? Aa, mazava ny tian'ny mpanoratra ambara e. Hanafika antsika telo mianaka rahampitso alina izany i Zetra. Ka tena mila mailo isika. Satria tsisy hanaiky atao an'izany fotsiny eo e. Angaha izy ity fa nanam-pokonolona ka hoe haka ny anjaranay aho ka haka ny anjaranay? Raha tena lehilahy izy maninona no miafina any ambadiky ny hoe Zetra? Tsy sahy mitonona an'izay tena anarany? Humm. Aleo avy eo raha ho avy fa raha za ndray aloha tsy matahotra an'izany e! Fa tena tsy matahotra izany dada? Polisy ange ny asako sao adino-ndry e! Aleo tonga eo anaovako azy. Ary aiza foana koa aloha ity reninareo no mbola tsy tonga ihany e! Ny sakafo ato tsy misy tokotaniny akory. Humm, tena tsy fantatro izay antony nahataraiky azy ihany fa na za aza ange vao saika hanontany an'i dada e! Ka raha izany areto ny afo dia asio rano kely aloha handroko rehefa avy eo. Mahatsiaro vizambizana aho izany. Haingana re a! Hariva ihany ity ny andro. He, ty e! Dada koa izany tsy. Mba mizatra koa re fa tsy hinono foana amin-dreninao ianao e! Zaza efa 17 taona ve dia mbola hihanta ihany? Tsy mety kosa a! Ary haingana moa ndry e! Eny e! Fa aiza foana koa ary Safidy? Vao mba irahana kely dia manara-po milentika ela be ihany. Ravaka ato sy mokotra mikarakara irery. Ny andro nefa efa amin'ny enina hariva. Izao mihitsy ilay mba tsy mba tiako ka. Ny tany rahateo efa mitady tsy hilamina tato ho ato. Na izay hitranga anio alina izany aza mbola tsy fantatra fa dia miomana tsara fotsiny mba tsy hisehoan'ny tsy ampoizina. Ory, nataoko aiza tokoa moa izany ilay taratasy omaly iny? Sa ve mbola any amin'ny ravaka moa? Aleo any fa atao inona koa moa iny e? Hum, iza indray ary izany miantso izany? Toa miafina ilay numéro. Ha, fa iza koa ity? Allô? Allô? Iza kay io miantso io azafady? Tô. Sedra ihany e! Aty aminay safidy zanakao ka izao ny fepetra a! Omano ny vola 10 tapitrisa ariary fa alaina anio alina araka ny fotoana ifanaovana. Tsy mitamby aminareo zay sao dia mitety kibolily eo an! Maninona tsara hoe? Hay ialahy zany nanafina ny zanakay e! Fa ataonareo inona moa Safidy? Fa maninona anareo izy e? Ary iza marina moa ilay hoe zedra an? Maninona lahy raha miseho eo amin'ny tena anarana ralehilahy a! Zay fotsiny fa tsy dia handany fotoana aminareo zay e! Tsy mbola fotoana hamaliana an'izany izao fa mahandrasa e! Fa iza moa ialahy no toa mba miana-kendry mandrao anah? An? Komisera ange no miresaka aminao sao dia heverinao fa izy e! Fantatray sahala ny tai-paosinay raha ianao e! Saingy tsy ny fahafantaranay an'izany akory no zava-dehibe fa ny vola ilainay. Ary tandremo kely ny vavanao sao vidianao lafo an! Huh! Lavo izany fa omano fotsiny io vola 10 tapitrisa ariary io raha mbola te hahita velona ny safidy zanakao ianao e! Raha tsy izany dia fantatrao ny mety ho tohiny an! Ataovy anaty kitapo io vola io ary tsindrio ambany vazim-boninkazo ivelan'ny varavaranareo alohan'ny amin'ny 11 ora alina. Averiko foana fa tsy mitsitsy izay a! Andraso aloha fa efa tapaka ilay appel. Ravaka! Ravaka! Avia kely ianao aloha fa misy vaovao ratsy. Fantanareo inona e? Tsy ho vaninareo e! Moramora ry kiala kely ny vavanao a! Tsy fantatrao angaha hoe eto am-pelatananay izao ny ainao? Tsy raharahako e! Olona mpanao an-keriny nareo, sady tsy matahotra an'Andriamanitra! Efa mangina hoa ty vava mipetsopetsony ty a! Maty aho mama a! Maninona kosa izy ny fialahany lahy ity e? Aa tonga de fialahako mihitsy ra maître fa mahasosotra anah! Enao ihany nge manambitamby an'io ao e! Ny ahy tonga de action f'efa hainao ihany! Eny e! Misy mahatsara azy ihany aloha izany e! Izany no tena nisafidiako hiara-miasa amin'lah! Fa firy aloha izao e? Efa amin'ny 10 ora katroka mihitsy izao. Bon, ora iray sisa izany dia tonga ny fotoana nandrasana a! Dia izao ary no ataontsika ka samia mihaino tsara. Ahoana izay Pata? Ialahy aloha izany ry Rado an! Ialahy no mitarika ny ekipa Kalevola any. Aa. Dia za miandry eto ihany fa izy mitsampanaraka aloha manaraka an'lah any. Mazava? Mazava izay Pata. Omen-dalana ary lisany. Ary aza adinoina ny toromarika efa fanao mahazatra ankoatra izay voalaza teo an! Voaray lehibe. Mandeha tsy tapaka ny findaiko raha misy tsy milamina any. Za koa moa tsy maintsy hiantso anareo ihany manome ny toromarika fanampiny. Zay fa bonne chance lisany e! Le numéro caché indray ity miantso ahy ity. Aleo raisina fa tsy ho teo ve izay redirediny e! Allô? Allô? Mino aho fa tonga dia fantatrao tsara ny miantso na ataoko inconnu aza ny numéro a! Efa fantatro fa zedry izany e! Le kanosa tsy sahy manonona ny anarany akory. Dray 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 tandremo aho ny vava! Latsaka folo minitra ny amin'ny 11 ora alina. Efa voadidinay ny tranonareo Andriamatoa Mahefa a! Efa natao amin'ny toerana voatondro ve ny vola 10 tapitrisa? Tsy misy vola izany eo letia a! Angaha heverin'ny lahy fa vola tsy nisasarana ny anah ka omeko an'izay dahalo sasatry ny miaina ohatranareo? Huh! Raha manan-kambo tsy mitady fa maninona ny an'ny hafa no alaina e! Hay kosa! Dia miala tsiny aminao ary aho Andriamatoa Mahefa a! Henonao tsara izany e! An! Safidy zanakao sa ny vola 10 tapitrisa? Valio ahy e! Haingana ianao! Mbola vao ny volony fotsiny izany sintomiko izany dia izany ny finainainany! Mainka fa ho gorobahako kely amin'ity antsy ity ny tendany! Ka ahoana? Mila valin-teny maika izao dia izao aho e! Ah, tsia, tsia! Tsia! Avelao safidy zanakay. Ah, aleo fa omeko raha izay vola 10 tapitrisa ariary. Aza kitihan'lah kosa ny zanako a! Hanaiky mora ihany ka ny andry ela tsy. Bon, apetraho amin'ilay toerana efa nolazaiko anao ary. Tandremo fa oloko no ao ivelany ao a! Vao mikitika ny iray amin'io fotsiny dia safidy ny takalony a! Miara-maheno an'izao antso ataoko izao nareo. Eny e! Eny, mazava izay. Mety aloha dia mangina ary manaraka an'izay lazainy mba ho fitsinjovana ny ain'i Safidy. Mijanona aloha ianao ato Ravaka. Aleo izaho ihany no hivoaka anaty tran'ireto vola ireto. Tsy maintsy mandefitra aloha tsika noho i Safidy. Aleo ateriko any ireto vola ireto. Lehilahy anankiroa lava sady ranjanany ireto tazako ireto. Ary tena efa mahay tokoa aloha nareo ka. Aleo apetraka haingana dia miala eto fa sao dia matimaty foana eto. Vita ve e? Ela be an! Efa ireo izay notadiavinareo e! Dia manantena ny zanako hiverina aty aminay aho rahampitso dia rahampitso ihany a! Aza maika e! Isao aloha ireo vola ireo zalahy sao dia tsy ampy a! Ary mandidy anao aho kaomisera hihataka moramora. Ah, voaray lehibe! Eh, efa mihataka aho ka! Ha! Inona izany zalahy? Tena. Tena lezako ty voa mafy ty le aza. Voakapoky ny lapoaly nentin'le ramatoa iny lery. Amboary rehefa tsy mahay mipetraka e! Baiko izany fa tsy fiangaviana. Ah! Ary dia miala tsiny aminareo fa dia baiko ny ahy ty a! Ah! Ravaka! Notifirin'ilay tsy valahary ity ny vadiko! Moramora ianao fa tsy mbola te hikitika anao izahay a! Ary miangavy anao hiditra any an-dava-tranonao aho rehefa voamarina fa tsy banga ireo vola ireo. Ah! Ampy reto deba. Bon! Félicitations letsy a! Andefa iraka zao dia zao araka ny lisany any. Ary mialà haingana sao hisy hatsikaritra tamin'ilay basy nipoaka teo e! Ok voaray deba. Hametrapetraka aminao an'ireto asa toy izany namaky ireto aloha Inspecteur Tahina. Raha misy manahirana moa mifampiantso eo ihany tsika fa tsy miafina aminao intsony tsinona ny zava-miseho mahazo ahy. Reto. Reto efa natokako toerana ireto ny dossier momba an'ilay afera zetra. Matoky anao aho fa vitanao ireo a! Aleo aloha mba hikarakara ambadiko. Fa zao, raha vao mandre vaovao momba an'ity afera zetra ity ianao dia ampandreneso avy hatrany aho ahafahako mijery an'izay tokony hatao. Zay fa ilaozako aloha ianao e! Eny ary kaomisera a! Mahazo matoky ianao fa vitako izay nankininao tamiko. Mirary soa indrindra ho anao. Misaotra e! Mandrosoa izay olona manaraka ao e! Eh, handroso tokoa moa e! Mahazoa toerana ary e! Ka inona no azoko anampiana anao? Monsieur Zozo, izany hoe manana marary urgent vao niditra omaly alina ato izahay. Hay! Za ndray no Docteur Mihaja a! Dokotera mpandidy ny toerana misy ahy. Faly mahalala anao Madame le Docteur a! Eny tompoko, torak'izany koa. Raha ny fahitako ilay mararinay omaly izay re Dokotera Mihaja dia tena mila raha maso akaiky mihitsy ny fahasalamany a! Raha tsy diso aho dia le lehilahy nisy vaky teo amin'ny loha izany lazainao izany e? Ah! Toa io ihany mantsy izao ny urgent vao haingana indrindra ao, araka ireto tatitra tonga eto ambany masoko ireto e! Humm eh, zay mihitsy dokotera. Humm, ka tsy maintsy nozairina ny lohany e! Ka noho izany mety haharitra elaela ny fitazonana azy ety an! Ka tena ny amin'izay indrindra re dokotera ny antony nanatonako anao a! Izany hoe? Ilaiko maika io olona io satria mpiasako tena mahafatrapo ahy loatra. Ataovy izay mety dokotera a! Dray. Mila azo sitrana faran'izay haingana aho e! Andraso! Reto omeko aminao mba hisian'ny fampitokisantsika e! Fa inona ireto fa tsy azoko? Raiso dia sokafy re Dokotera Mihaja a! Toa vola be! Vola inona daholo ireto ary atao inona ramose Zozo a! Vola ho anao io fa raiso e! An? Vola 3 tapitrisa ariary ireo. 3 tapitrisa ariary? Ay, omeko anao madiodio ireo. Ny tambiny angatahako dia tsotra be. Io marary tsy ho sitrana no tena ilaiko. Omena madiodio fa misy tambiny? Manao izay asa tandrify anay nge izay ramose e! Tsy mila tambiny na hoe sandaina velively vao afaka hiasa madio. Reo izy reo dokotera a! Efa nafoko anao reo. Afaka telo andro aho manantena fa ho sitrana izy a! Manery ahy ve ianao izany ramose? Olona avy nodidiana ve no havoaka afaka telo andro tsy ho kitoatoa kosa e! An? Tsy manery anao aho akory fa miangavy e! Saingy raha tsy maintsy ilaina ny fanerena dia ho avy amin'izany ihany. An? Tsy aleonao ve mandray an'ireo volabe ireo e? Vitanao i dokotera satria haiko fa manam-pahaizana ianao a! Ka ahoana? Miandry ny valin-teninao aho. Ela be dokotera a! Ianao ity mbola mihazohazo kanefa ny fotoana mandeha. Fa toa sahanao ve ny hamono ahy e? Kanefa mba manana reny na anabavy ianao. Ie, basy silencieux ity amiko ity a! Andray! Voatery hanery anao aho. Raiso ireo vola ireo dokotera fa sao hisy haka indray ny mba valisoa anao a! Andray ramose! Mila ny laharana ahazoana anao sy ny adiresy ahitana anao ankoatry ny eto aho izao dia izao. Reto ary izay tadiavinao e! Ary mila hitako maso izao dia izao ny fandraisana tanana azy fa tsy mila zavatra milona ela be a! Vetivety ary ramose a! Vetivety. Allô? Mitady kely anao aho izao dia izao Docteur Zo a! Eny e, ato amin'ny biraoko ihany. Zay dokotera a! Tena tsy mba manaiky an'izao familafilana ataon'ilay tsy mataho-tody ireny izao aloha aho ka! Marina e, n'inon'inona hiseho, aleo merina hiantso fa tena tsy rariny loatra kosa. Ha! Njay tokoa fa niantso sahady. Tsara loatra amin'ny ilako azy. Allô! Kaomisery Mahefa, zedra ihany e! Zedra, zedra. He! Fa nahoana kosa aloha mifamitaka e? Zao angaha ny fanarahana? Asehoy ahy izay misy ny zanako fa hahita ahy lisany raha mivinany a! Dia efa miteny aho izay! Aiza izy? Mila azy aho zao dia zao! Non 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 non, Safidy indray tsy mivoaka eto raha tsy efa milamina ny afera. Moramora angaha nitsaboana ilay bandy namany any velesim-badinao iny? Vola be no laniko tamin'ny ery ka mila onerana satria maty antoka loatra izay a! Maninona tsara ah! Raha tsy te hifampitady amiko lisany, indrindra fa elah mahay vavy io, dia avoahy mora fotsiny zanako, sao dia mba ha! Zany moa izy io! Mipetraha tsara hoa fa sao dia hamoy azy anatin'ny fotoana fohy e! Mbola tsy te hampiseho habibiana aminy aho ka mahaiza manaja tena ihany e! Fa inona le tianareo atao e? An? Efa novonoinareo ny vadiko dia mbola tadiavinareo atao inona indray koa ny zanako? Calme sao tapaka eo ny lalan-drà e! Nenao aza maty izany, tsy nahabe dépense. Kely ny volanao niala raha hoe mitaha amin'ny anay mbola tsaboina. Mbola hanenenanareo izany vava avoakanareo izany a! Tsotra be fotsiny ange ny tadiavinay e! Ampio ny vola dia milamina. Manampy 15 tapitrisa fotsiny ianao dia azonao ny zanakao. Ka ahoana? Tsy manana aho letia fa ataovy izay ataon'i lisany ah! Tsy asiana olana ange ny amin'izany e! Bobaka ato ireo bandy mitsiritra azy ka ataoko fa ho faly ery izao ry zalahy hoe tena mbola amin'ilay kalitao tsara ny entana. Zay zany fa lany koa ny fahana e! Mirary soa! Fa fa ma oadray hay efa notapahany. Aleo fa hifankahita tsara isika. Kanefa amin'ny fomba ahoana moa izany no ahitako an'ilay tsy vanona ireny? Numéro intsony aza ity tsy miseho akory. Kaomisera Mahefa rangahy tsy resy tsy miady izany ah! Mandrosoa tompoko ô! Ie, mandrosoa dia mahazoa toerana azafady. Misaotra e! Eny ary. Ramose Zozo moa raha tsy diso aho? Ory, izy indrindra ity e, fa f'angaha adinonao sahady e? Eny e, efa azoazoko an-tsaina ihany aloha e. Hay kosa, ka mino aho fa azonao an'eritreritra koa izany ny fitodihako aty aminao a! Momba an'ilay marary nitsaboina teto aminay ve? Ie, tokony ho fantatrao tsara fa toa adinonao fanina ange izany dokotera e! Fa, fa inona ity mampiondrika sy mampisento anao dokotera? Sanatria ve maty ny marariko? Tsy maty akory izy ka. Hay e! Tena mbola sarotra ny fitsaboana atao azy e! Izay no azoko lazaina. Mbola tsy sitrana izany izy raha azoko tsara? Ie. Kanefa efa tapitra ny telo andro nomeko anao ka inona no mbola tsy nahasitrana azy ka? Ary ny vola be nomeko nataonao inona fotsiny ka? Mbola tsy nikitika ny volanao aho fa nanao ny asanay ara-dalàna kosa. Ataoko fa tsy tsiniko angamba e! Tsy te hahalala an'izany aho dokotera a! Andray. Mila mivoaka eto le zaka, zao de zao! An? Na sitrana izy na tsia tsy ilaiko mijanona ato tsony. De avereno koa reo vola be nomeko anao fa tsy vola tsy tiana akory ny ahy. Haingana anao fa maika aho e! Eh, andraso. Reto ary e, reto. Mbola tsy banga ireo. Efa hitako ny chambre misy azy ka tsy mila anao any akory aho. Aleo mifarana eto koa ny fiarahantsika miasa. Veloma ianao dokotera a! Maty aho e! Tsy vanona ianao! Raha Zozo na Zetra tena tsy vanona mihitsy e! Andre! Mbola vao bala iray no nalefako iny fa mbola misy bala roa ato hotaperiko aminao e! Andre! Tsy handre feom-basy izany akory raha ny any ivelany any satria basy silencieux ange ity e! Veloma e! Mandrosoa ianao re kaomisera a! Tena manam-baovao ho tantaraina aminao mihitsy aho izao io ka inoako fa mety hahaliana anao loatra ny handre azy. Hum! Mihaino anao aho Inspecteur Tahiana. Efa tena tsy andriko mihitsy aza ny hahatongavana aty amin'ny birao aty vao naray ny antsonao ankeo aho. Tena vaovao hanampy anao izy ity. Hum! Andraso kely ange azafady kaomisera a! Tsara angamba aloha vakianao ity taratasy ity mialohan'ny hitantarako an'izay tokony mbola hambarako raha mety aminao. Azafady aro e! Inty. Mazava aloha izany ny voalaza ato fa maty nisy namono tao amin'ny birao an'i Dokotera Mihaja. Taratasy fitarainana avy any amin'ny hopitaly be ity. Dokotera Zo le manao sonia eto ambany. Izy indrindra. Ary dia nanjavona niaraka tamin'izay le marary mafy mbola notsaboina tao tamin'io andro io. Mahagaga sy mahalasa saina izao Inspecteur Tahiana a! Dia maty tamin'ny fomba ahoana hono izy? Toa tsy voamarika ato mantsy. Ka eo indrindra ange no tantaraiko anao kaomisera e! Hum! Atombohy ary aloha ny fitantaranao fa liana dia liana tokoa aho. Izao ary, araka ny fantatra dia izany ramose Zozo izany no nanana marary nodidiana tao vao haingana. Docteur Zo moa no nanankinan'ny docteur Mihaja an'ilay marary ary tsapany fa toa misy tsindry mafy mahazo azy satria noferan'ilay tompon'ny marary ho telo andro monja ny fitsaboana azy. Sarotra anefa ilay fitsaboana hozy Docteur Zo ka tsy azo atao maimaika mihitsy na dia izany aza ny faniriany. Niezaka ihany nanao an'izay azo natao anefa ireo mpitsabo saingy tsy mbola tsara akory ilay marary dia tonga amin'izao fahafatesana sy fanjavonana izao. Ka ty napetrany ity moa izany ny adiresy ahitana an'i Docteur Zo rehefa tsy miasa any amin'ny hopitaly izy e. Ary ireto manaraka ireto indray an, ireo dossier momba an'ilay marary sy ilay ramose Zozo nanaraka azy. Azafady kely hoe mba omeo ahy ilay dossier lazainao iny. Ireto commissaire. Ramose Zozo. Mety ho ity Zozo ity ihany ve izany no sedra raha azoko tsara? Dia izy ity hoe zaka raha maty notsaboiny ity. Ahoana hozy ianao teo commissaire a? Toa mingonongonona fotsiny mantsy ianao ko. Ho tazoniko kely angamba aloha ireto fa mety hanampy ahy tokoa amin'ny afera zetra. Ka le afera zedra mihitsy ange no tiako hatongavana aminao commissaire e! Zany ange no tena niantsoako anao maika e! Sao mantsy atoandro fitery ronono tsika a! Mazava loatra re izany inspecteur fa misaotra anao aho. Ilaozako vetivety aloha ianao izany fa tsy maintsy handeha any amin'ny hopitaly aho hanadihady an'izay tena zava-nitranga. Eny ary e! Oadray! Saika adinoko. Ilay adiresy teo ange azafady e! Ty ary commissaire. Dia mahita ny marina ianao. Misaotra. Izay fa dia mazotoa ary aloha a! Ataovy tsara ny asa. Sady hafa ihany ange izany polisy vavy miasa izany e! Mahery fo amin'ny asa. Ok re commissaire a! Ampy ireto angom-baovao azoko androany ireto. Misy ho entiko miasa tsara ireto fa aleo mody fodiana aloha. Ny vaovao momba ny safidy ity no mbola tsy nandrenesana akony mihitsy hatramin'izao. Manahoana ary izay ilay hany mba tokako iny. Mbola hita ny marina na ho ela na ho haingana fa. Aleo aloha mody e. Aiza izany ramose Mahefa a! Azafady hoa kaomisera kay moa fa diso dossier kely fotsiny ireo bandy. Ohatray! Iza koa ary tony mamy tsy mazaka kilaoty tony? Iza moa elah iny no. Aleo aloha hody ao bandy fa tsy ho fantatrao mihitsy aho e! Rediredy. Rehefa tsy mazaka toaka lty dia aza sotroina ah! Mihanihany fiainana tsy. Aleo koa handeha any fa mampitombo olana fotsiny eo. Kanefa le feo teo hoa ohatran'ny tsy vaovao amiko. Toa feo garagara efa reko izany fa tsy tsaroako loatra hoe taiza. Izy teo koa ary efa dila lavitra ko. Lasa aloha ezahana hitadidy ihany hoe iza. Ah! Oka fa tsaroako. Le jiolahy tonga tany an-tranoko naka ny volabeako iny. Ee, andraso fa hotadiaviko iny izao dia izao fa mety tsy mbola lasa lavitra. Tena tsy diso ny vinavinako fa izy mihitsy iny. Ahitala androany. Nankaiza? Tsy nankaiza io raha elah aloha e. Ampafirin'ny efa notadiaviko moa izay lisany. Misehoa ry ty raha tena lehilahy a. Aza mody miafinafina any. Ah! Aiza izany? Ary tsy lavitra eto intsony iny. Aleo mihitsy aloha mody hijanonako eto. Ah! Eny mpitringetringana epitiny mihitsy izy teo. Mijanona ianao ry bandy e! Mandidy anao aho mijanona hoa! Oay! Tena raha koa misy ity miverina ity le. Mijanona elah! Dia ahoana ity? Aa! Tsisy alaiko samborin'ny lamora kosa eto aloha a! Miala tsiny fa tohizako foana ny lalako raha koa msa. Fa tsy hijanona mihitsy izany lahy iny! Miala tsiny ary fa voatery hitifitra a! Mety nareo azafady fa hitifitra a! Polisy manao ny asako aho io! Kay! Maty aho marina! Voatongotro marina! Hehehehe! Zao no tadiavinao ka! Ary atolory moramora ny tanana fa maika isika e! Haingana! Any am-ponja letia maka saina a! Ampy izay hetraketraka elah teto izay! Izao vao tonga ato an-trano ity marina. Ary aleo avy dia hikarakara sakafo fa ho alina be eto ihany ny andro. Safidy ity mbola tsy nandrenesam-baovao. Tsy maintsy ny ankety atao rahampitso no ahalalana an'izay tena marina momba azy e. azo teo aloha ilay zalahy iny dia mety mbola ho sarotra ihany ity raharaha ity. Aorianan'ny fanadihadiana atao vao alefa ho tsaboina lery. Aorianan'izay any am-ponja manohy ny fiainany sisa fa tsy mahimenako. Appel inconnu indray ity. Mino aho fa zedra indray ity. Allô? Mino aho fa efa tsy dia vaovao aminao intsony ny feoko Monsieur le Commissaire Mahefa a! Efa fantatro. Aiza ny zanako? Efa vonona angaha ilay fanampim-bola nifanarahantsika farany iny? Raha tsy izany manko aza mbola manantena ny safidy zanakao e! Rehefa fifanarahana dia fifanarahana a! Tsy nifanaraka an'izany taminao aho fa ianao irery ange no nanapaka an'izany teo e! Ianao no nanery mihitsy aza, nanery ahy mihitsy aza moa no tena marina. Saingy inoako kosa fa na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy hitako ary ho azoko ny zanako. Moramora ny vavanao sao dia vidianao lafo an! Ary tandremo fa sioka tokana monja dia mety hamoizanao zanakao. Hifankahita tsika fa aza taitra e! Tsy ho ela tsony koa zany! Satria. Zay fotsiny! Omano ny saina fa tsy ataoko vita moramora zao fitazomana amboletra ny zanako zao a! Aleo tapahana fa toa miresaka amin'ny olona tsy ampy solaitra fotsiny koa aho. Rahampitso tsy maintsy mahita ny marina. Avoahy ato aho e! Aza tazomina ato aho fa mijaly! Manaintaina be daholo ny tongotra! Marary ny vavoniko e! Mijaly? Ary inona moa no mampitabataba anao eo e, han? Angaha aty aty an-tranon-drainao ka hanaovanao an'izay tianao atao? Akombony ny vava fa rehefa avy eo ianao omena sehatra ihany e! Efa ho avy izay kaomisera Mahefa fa miandry azy tsika. Inspecteur Tahina, mba ilaiko kely ianao azafady rehefa tonga ao. Eny kaomisera, ho avy aho. Manaja anao kaomisera. Tonga maraina kosa ianao izany e. Manao ahoana aloha ny fahasalamana e? Tsara ihany fa misaotra inspecteur. Maraina tokoa. Fa zao, mba voay kely ange azafady le tovolahy voazontsika omaly hariva iny e. Voaray kaomisera. Vao avy nampangina azy tao mihitsy aho io fa nitabataba be ny anao teo. Ah! Hum, aleo alaiko izy e. Mivoaha tao ianao fa atao izao ny fanadihadiana anao. Efa ao kaomisera Mahefa. Ary mba jejojejo letsy ry bandy fa tsy mitaredretra ohatran'izao a! Aza atosika se fa marary ange zany e! Mba polisy vavy masiaka koa ty ka! Manao olona ianao tany ho any tsy mahalala marary ka voa ty vao hoe marary ah marary. Io izy kaomisera a! Kaomisera? Hum! Inona moa no mbola tokony hataitra an'lah? Petraha! Merci! Malagasy mitovy an'lah no miresaka eto a! Tsy vazaha frantsay akory ka ho valian'lah hoe merci! Azafady koa rangaha! Fa inona lty ny fiheveran'lah ahy? A? Sao dia heverin'lah fa jiolahim-boto tahaka an'lah ary aho? Mba asio fanajana ihany fa ato amin'ny biraoko ange lah zao e! Mifona ry kaomisera, mifona re! Tsy nampandohalika an'lah fa mitsangàna teo. Ary ok elah hamaly tsy misy lainga na kinafinafina an'izay zavatra anontaniako. Mazava? Eny kaomisera, tezitra be kaomisera marina. Nafeninareo aiza moa safidy zanako? Tsy. Tsy mila mandainga fa izay tena misy azy no ilaiko. Ka, ka tsy za nge no nitazona azy fa. Fa izy e! Ny lehibenareo? Ie, ny debanay no nitazona azy. Iza no deban'lisany? Iza? Lazao haingana mba tsy hisian'ny fanerena amin'ny fomba hafa. Eh, Razaka no debanay. Ha! Zaka Ramada? Ie. Toa izay mihitsy moa no tena anarany ko. Azo raisina lty fa tsy mitombina a! Aza mba za kely no hivarotan'lah kisoa bory rambo a! Zaka Ramada izany tsy lehibe an'lah, ekipa ray donendrina miaraka amin'ny lisany fotsiny. Dia mbola sahan'lah ihany ny andainga? Efa eto an-tanako anie ny marina fa ny vavan'lah milaza ny tena marina fotsiny no ilaiko dia vita e! Iny indray no henjana marina? Hay ve ka efa fantany ny marina fa za fotsiny no mody tsapaina. Tsy afaka mandà intsony izany. Humm, tsy mahita lazaina? Eny e, marina izany. Dia maninona no sahy mandainga? Efa zao no mahazo an'lah dia mbola nahafina ihany! Inona no dikan'izany hoe zedra? Le nanao sonia an'ilay taratasy naterina tany an-tranoko. Iny indray avy amin'ilay anarana hoe Zozo ka. Izany hoe nafohezina re kaomisera. Fa iza ilay Zozo? Mino aho fa anaran'olona izany a! Eh, ka io ange no. No inona? No Ramose Zozo, Ramose Zozo no lehibeko e! Lehibenay moa izany e! Bon, mazava. Inspecteur Tahina. Eny kaomisera. Idio any aloha ilay io fa mazava ny valin-tenin'ireto enquête nataoko ireto. Mitombina daholo ny ahiahintsika. Mifona e! Aa! Avelao aho re tompoko ô! Tsy za ange no. Andao elah aty fa tsy be menomenona eo e! Miala tsiny letsy ry zaka raha voatery tohizana aty amin'ny toby ny fitsaboana an'lah. Tsy maintsy nataoko izao noho i dokotera mihaja tsy nahavita ny asany. Ny dokotera hitsabo no afarako dia vita io fa tsy atao olana ry zandry a! Fa le rado mbola tsy tafaverina avy amin'izay alehany ity koa any toa mahalasa saina e! Na le telephone aza tsy mandeha koa! Asa hoe nisy inona? Olo ty ry zaka a! Toa tsy mikozy ialahy? Oay koa izany adalako letsy le! Hay ve ialahy mbola tsy mahatsiaro e! Lasa niresaka tamin'ny sary vongana koa aho kay! Fa inona koa ny ateny e? Mandraky ny efa tapina ny vavan'ny tony mbola minainaina ihany. Sa tetsemana lamba ny vavatena vao hangina? Sady voatery hafindra toerana ato ho ato koa ndry fa ohatran'ny misy tsy milamina a! Fa ahoana e? Ao ary. Lazao ny titre lazaina fa efa nesoriko ny tampom-bava e. Hein? Mba, mba meo rano re tompoko ô. Tena mila hipoaka ny tendako. Kiala kely ty koa tena manome fahasahiranana fotsiny ka. Miangavy re tompoko ô. Miangavy re e. Iny dia mba mangina e. Misaotra. Telefaoniko izany. Allô? Iza? Tsy azoko. Fa nisy inona hono e? Le aza mba tsy rariny kosa izany a! Fa misy azo anaovana arrangement ihany nefa ve sa Kozy ve? Fa ahoana koa ary izany? Ok, voaray izany ry zandry a! Mila an'lah ho tonga aty amin'ny tobintsika izao a! Eny e! Dia aza ela ary! Ok! Nisy nitazona any amin'ny polisy any hono Rado. Izay mihitsy no efa nampanahy ahy teo. Fa ahoana koa ary e? Izao no izy ry zalahy a! Araka ny antso voaraiko tany koa dia voatazona any amin'ny polisy any hono Rado. Noho izany a, tsy maintsy manova ny paikady tsika satria tsy afaka hipetraka fotsiny amin'izao. Koa samia ary mihaino tsara a! Ah, eny sefo! Voalohany, ilay zaka moa io mbola tsy salama io dia afindrantsika ny toerana hitsaboana azy. Faharoa, mila miala ato haingana tsika sao sanatria hivadika rado ka hilaza ny misy antsika. Mazava ho azy fa manaraka antsika ihany koa ity sipa kely mahafatifaty ny lisany ity. Tsy maintsy ho romotra mafy any Ramahefa satria azo ilay namantsika ka hampiasa izay fahefana rehetra izy hanerena an'i Rado hilaza ny marina. Fahatelo farany, sao dia adinodino fa ny mission rahampitso alina mila vitaina a! Efa nalefa ny taratasy fampiomanana fanao mahazatra ka aoka tsisy atorotoro fa vao mandeha ny toromarika dia atao ny afera a! Mazava? Mazava sefo ô! Zay ary ka samia miomana zany fa zao dia zao sika dia hiala eto a! Efa misy toerana milamina manimaniko any fa eto avokoa izay mety ilaina rehetra. Ny vola moa za ihany no mitondra azy satria ty kitapo fitondra mandeha ity tsy misaraka amiko. Sady raha mety ny tantana tsy maintsy avotantsika ny akamantsika e! Inona no mbola tsy vitan'ny vola hatreto? Ah, kaomisera! Soa fa tonga ianao fa manam-baovao mafana isika. Manahoana ianao aloha? Na za koa aza ange manana vaovao ambara aminao e! Ka ny an'iza izany no tantaraina voalohany? Tantarao ary aloha ny anao e! Nisy taratasy tonga indray teto omaly hariva. Ha! Eh, tokony tamin'ny dimy ora tany ho any no nahatsikaritra taratasy nisisika teo am-bavahady sefo sendra ka naseho an'i ahy avy hatrany. Ah! Avy dia novakiako moa ka gaga aho fa taratasy tsy misy adiresy mazava. Izay nanoratra azy koa tsy nampiseho an'izay tena anarany fa sonia vakiana no hita teny am-pamaranana ny taratasy. Zetra. Zetra? Eh? Mbola le afera iray iny ihany ity raha ny marina e. Le afera tena anisan'ny mahaliana anao satria nifamatotra taminao manokana. Dia inona hono nambaran'ilay tsy vanon'ireo tao anatin'ilay taratasy, Inspecteur? Aleo angamba ianao mihitsy no mamaky azy, Kaomisera a. Eo ary hoe. Efa fantatray tsara fa notazominareo ny namanay. Vitsy tsy mahay nareo saingy manomboka eto dia hifankahita isika. Mitsapa ny herinay tokoa nareo dia hahita. Izay raintsika trotroka. Ha! Humm! Omenay safidy nefo nareo. Ka na hamotsitra an'le namanay izay voatazona ao dia milamina ny afera, na hiziriziry hitazona azy nareo dia avy eo isika mahita azy. Omenay vola be nareo fa aza matahotra ny hiala maina e. Humm! Dia ahoana? Mijanona ho tsiambaratelontsika ny fifanarahana rehetra. Raha toa ka hisafidy ny hitazona azy anefa nareo, dia samy miandry an'izay ho tohin'ny lalao isika. Tsarovy nefa fa samy fetsy sy mahay isika, ka diniho sy lanjalanjao tsara mba tsy hanenenana. Zetra. Ha! Eh! Za le zedra ka! Tsy misy hanaiky an'izany fandrahonana izany eto. Dia hifankahita tokoa tsika. Hum, tena sahy mihitsy ry zalahy kaomisera a! Dia ahoana ny ataontsika amin'izany? Aza taitra ianao fa tsy sarotra akory ny miady amin'ireo ka! Hum. Kaomisera mahefa koa aloha tsy ho hitanao hilavo lefona izany mihitsy. Amin'ny manaraka angamba lazaiko anao ny vaovao aty amiko fa Aleo aloha avy dia handamina ny paikady fa tsy azo atao ela intsony ny dingana. Eny ary kaomisera a! Hamonjy ny birao aloha aho. Raha misy mitady ahy dia lazao fa tsy afaka mandray olona aho anio. Voaray kaomisera. Mamerina miala nenina aminao ary tovolahy a! Ka aza misy afenina izay fantatrao. Fa inona indray no mbola tsy mazava taminao kaomisera a? Ataoko fa efa nazava taminao daholo ny teniko rehetra farany ireny. Nanantena aho izao fa mba ho avotsotrao rehefa sitrana kanjo naverinareo ety indray. Satria tsy mbola vita ny famotorana letsy matoa izay le izy a! An! Ka ahoana? Vonona ny hilaza an'izay tena marina sa aleon'lah higadra ato? Amin'izay koa ange elah mba tsy manova trano e! Sa ahoana Monsieur Rado e? Ka inona ary no fanontaniana tianao ho valiako e? Aiza ho aiza moa izany ny toerana misy ny toby fefenanareo? Toby? Inona no mahataitra an'lah amin'izany e? Aiza hoa ny tobinareo? Ka le izy ange lavitra be eto e! Lavitra be dia maninona? Izany hoe raha afaka hiaraka amiko mankany ianao dia vonona aho ny hanoro anareo an'ilay toerana. Tsy izao akory tsika no handeha a! Mbola mila lamina izany. Fa zao, tandremo sao mitetika hanao zavatra hafahafa fa dia izay ny aminao a! Aa, mahazo matoky re nareo kaomisera Za aza tsy te higadra ato tsony ko! Sady tsy hanohy an'io asa ratsy io tsony koa aho kaomisera raha vao afaka eto a! Tsara rehefa misy ilay fahatongavan-tsaina e! Ny ho afa-maina kosa aloha dia lazaiko fa tsy hisy izany! Ny fanenana ny sazy tokony omena anao izao no azonay atao. Eny e! Mino sy manantena fa mba hamindra fo amiko kosa nareo kaomisera. Ho hitantsika eo izany e! A! A! Oui! Azafady manapaka ny resakareo kaomisera a! Hay ve ianao ihany e! Fa ahoana? Misy inona madame l'inspecteur? Tonga mitady ao Docteur Zo ka avy dia ho raisiko sa ho raisinao avy eo? Ah! Aleo angamba izy ho raisiko e! Asaivo mandroso ange izy azafady e! Monsieur Rato angamba entinao kely hidinao aloha mandra-piresako amin'ny Dokotera Zo. Voaray izay kaomisera. Fa angaha resaka tena tsy azo ampiandrasana mihitsy izany no tonga hatramin'ny fampiantsoana ao aty an-trano kaomisera a? Misaotra anao aloha fa tonga aty amiko vao maraina ianao. Na ny manodidina aza mety gaga ihany hoe hanao inona aty an-tranon'ilay kaomisera maty vady vao tsy ela akory ary ity madama kely ity. Aza mba manao izay mahamenatra re kaomisera marina a! Eny e! Fa tsy atao mahagaga izany. Fa izao no tena niantsoako anao. Manao tsy dia salama aho io. Ny andro moa sabotsy rahateo ka angamba anio mety tsy ho tody any amin'ny poste fiasana aho. Ankiniko aminao ny fampandehanana ny any madame l'inspecteur aloha na dia ny anio fotsiny aza. Raha toa misy zava-dehibe ilana ahy nefa ny telefaoniko tsy tapaka mihitsy. Raisiko ny andraikitra ankininao amiko kaomisera a! Ary mirary anao ho salama mba hahafahanao manohy ny asanao indray. Mankasitraka anao ary e! Tsisy fisaorana. Dia izao koa a! Anisan'ny nahazo taratasy mitovy dika amin'ilay nisy nanatitra tany am-piasana farany iny koa aho. Nanteriny tato an-tranoko. Ary izay no tsy nolazaiko taminao tamin'iny aloha. Satria nampitaha na tena mitovy tokoa na tsia. Kanjo moa nitovy tanteraka izany rehefa nataoko ny fanamarinana. Izany ve kaomisera? Ee, izany no zava-misy. Mba lalina indray izany stratégie ataon-dry zareo Z ireto izany a! Fetsy tena fetsy ry zareo satria mbola eo am-pelatanany rahateo safidy zanako. Saingy tsy vitan'izany ange e! Mbola misy vaovao hafa ihany koa nambaran'ny Dokotera Zoa araka ny resaka nifanaovanay. Inona tokoa ny zavatra nambarany fa toa tsy mbola reko mantsy? Ianao rahateo mbola tsy nilaza. Nahazo taratasy ihany koa ange Dokotera Zo e! Izany? Hum. Nampiomana azy tahaka ny nataony tamiko. Mila vola be hono zalahy ka anio alina no fotoana nomeny hakana an'ilay mahari-bola voalaza. Toa 20 tapitrisa koa ny an-dry zareo? Andrekiaky io ha! Anky va re e! Ka tsotra ny paikady atao. Manomàna iraka roa alefa any. Dia asaivo manao tenue civile ireo iraka anankiroa ireo. Mila mailo tsara! Tsy misy vola be aterina amin'izany eo. Holazaiko anao avokoa ny stratégie hoentintsika miady. Amin'izay ho hitanao fa azontsika mora foana ireo jiolahy mitonona ho zedra mpampihorohoro ireo. Sady efa ampy rahateo izay ny nanjakazakany teto amin'ity renivohitra ity. Dia ahoana letsy zaka a? Efa miverina amin'ny laoniny kosa ny fahasalaman'lah zao a! Efa ao tsara mihitsy e! Noho izany itondray ny lalao fa tsy mahazo mipetra-poana izany. Ny dokotera rahateo toa tsy nanome repos de convalescence, sa tsy izany? Sady tsy ilaina koa izany na misy aza e! Bon, misy afera maika miandry an'lah koa izao eto amin'ny tanàna. Rado izao mibanga amintsika fa tsy olana izay iray bangana e! Afaka misaika aleo lah raha hanadio vatana fa za aleo hampiomana an-dry zalahy vetivety. Zay fa avy eo izany e! Allô? Inspecteur Tahiana tompoko, maheno anao kaomisera? Manao ahoana ianao? Zao a, misy fanafihan-jiolahy mirongo fiadiana ety amin'ny tsena ety izao, ka mila mandefa olona isika fa tena maro be ry zalahy, alefaso daholo izay ao. Amin'izao atoandro be izao ve no misy jiolahy? Eny e! Amin'izao atoandro mazava be izao mihitsy. Aza atao ela ireo iraka alefanao fa vonjy aina ity a! Voaray izay kaomisera Mahefa a! Zao dia zao ihany dia ho avy ireo iraka ireo. Tena aza atao ela a! Avy dia notapahany. Kanefa saika nitany aho hoe iza no alefa hidina hitarika an'ireo iraka ireo. Dia efa ankininy amiko io izany ka dia mila miatrika ndry ry Tahiana kely a! Hum, misy fanafihana amin'ny andro atoandro hono. Ha! Mba hafa ka! Eny e, atao hoe nisy ihany moa izany fa mahalana e! Fa iza indray ary no ao ambadik'izany e? Efa reto tonga reto kosa ny iraka nalefa ka. Fito na valo lahy eo ho eo ireto jiolahy ireto raha izao fijeriko azy izao. Mino aho fa tena hampifanandrina tsara amin'ny polisy kosa izao. Maromaro koa mantsy ireo iraka nalefan'ny inspecteur aty ireto. Hita ireo fa manome baiko hifitra avy hatrany sy fidiary. Tena aza mamindra fo mihitsy fa avy dia tifiro zalahy a! Ny sasany avy dia maka izay hitana azy bataina e! Ary aleo avy dia asiako amin'ny tongony ity mirafaranfy ity fa tsy mahita akory izy izany nefa manantona ahy. Ho aiza ialahy iny e? Any izany. He! Vao fingana tsara koa iny. Saika ho be saina nitsoaka. Eto indray tsy misy manaiky ho resena mora izany e! Samy tompon'ny fahaizana raha resaka ady. Efa tsara hofana amin'izany ny ekipako rehetra ka ze samy hidiro! Aleo aloha fatorana sao mitsoaka indray ny efa azo. Oadray ry ity a! Tena vosa ry diary zany. Iza mihitsy ny lavon'i Jerry? Mifampitady zany androany. Za koa ty tsy nomana ny fitaovana fa ny mety angamba dia zalahy ekipa no tonona hakana basy fa mangotraka ity raharaha ity. Aleo zay no atao fa ho lany ripaka eto ireto ekipa ireto. Na ny olon-tsotra ary efa misy maty amin'ny antony akory. Ha! Iketo Sefo Jaona fa aleo atonona eto. Mialà aloha ianao hanaovako azy Sefo Jaona a! Tsy mitsitsy mantsy ireto. Eto aty ity basy ity dia aleo tetezako azy e! Ha! Miseho tsy ho voa marina ity anankiray ity izany a! Tsy angamba ny lehibe an-dry zareo fa efa kinga sy tena faingana mihitsy lery izany. Iny fa nitsoaka. Ary ireo fanenjehana any rangahy fa ho aiza eo iny ah! Aleo hanome baiko avy hatrany aho. Asio foana ry zalahy ah! Tsy makaiza eo intsony iny! Alefa! Asio! Asio! Lasa iza? Lany bala sady! Zany ny henako manandrakandran-doza. Azafady tompoko ô! Mba mangina kely ange azafady e! Za moa zany kaomisera mahefa ho an'izay mbola tsy mahalala e! Eto dia ilana tsiny indrindra amin'ny fikorontanana misy eto an-tsena androany. Sendra ny jiolahy mahery tsika ka voatery nampiasa fitaovam-piadiana izay. Tsy afaka nitazana ny zava-misy amin'izao fotsiny anefa izay polisy. Ka ho an'izay manana entana simba noho ny fanjevoana teo dia iangaviana mba hanantona ny biraon'ny polisy ahafahana mitady vahaolana. Izay angamba fa mbola tsy hiala lavitra eto izay sao misy manao tapoty fohy eo ny sasany amin-dry zalahy ireny. Fa raha misy manana vaovao momba an'izao sahotaka androany izao dia aza misalasala manantona anay polisy a! Mahatoky ny fiarahamiasantsika e! Ah, izay izany rareo a! Fa mitodika aminareo polisy namako indray kosa aho. Nareo telolahy retsy miambinambina ny manodidina eto ihany aloha. Ny sisa kosa mifarimbona mitondra an'ireto marary ireto ho any amin'ny hopitaly. Tonga dia asa ary fa mandeha ny fotoana e! Sarotsarotra izy ity Kaomisery Mahefa a! Tena miha mangotraka ny toe-draharaha. Eh eh, tsy mahazo kivy izany ka! Fa ianao tokoa ve hoa tsy mahita hoe tena efa mandranitra antsika mpitandro filaminana mihitsy ry zareo matoa efa samy manafika amin'ny andro atoandro ohatran'ireny? Fa kivy angaha ianao Inspecteur? Fantatro ange fa mbola tambazotra zedra ihany no ambadik'izao fanafihana miara-hobobiny izao e! Saingy tsy kivy aho. Mila miady vao mandresy. Ny tsy miady koa nge Inspecteur Tahiana no manaiky resy e! Aiza moa no dia hoe kivy fa mametra-panontaniana ihany amin'izao zava-misy izao. Raha ny hoe kivy na matahotra aloha dia tsy aty izany e! Na izay ndry izy na iza tsy atahorako. Marina fa hoe vehivavy aho fa ny asako tsy manavaka an'izay maha vehivavy ahy kosa kaomisera a! Izay toe-tsainao izay mihitsy no tena mahafinaritra aminao. Izao e! Miomàna ianao fa misy toerana hitondrako anao izay avy eo. Apetraho an'izay namantsika atokisanao ao aloha ny andraikitra. Miandry anao aho dia lasa tsika. Toerana lavitra angaha sa? Izay fotsiny. Any tsika mahita izy fa aza ela ianao. Ka. Mbola inona indray ary e? Eny ary e. Aleo fa tsy ela aho dia ho avy. Hum. Izay izany. Miandry anao aho a. Ah, dia izao koa. Omaly ilay zalahy azontsika zalambo iny. Fa ilaintsika iny. Monsieur Rado ve? Ah, Rado e! Ary aza asiana sentiment tahaka an'izany moa ny asa inspecteur a! Dahalo sy jiolahy ve no andeha asiantsika hasina amin'ny hoe monsieur e! Tsy manaja ny tenany izy ka tsy mendrika ho hajaina ihany koa e! Azafady ary e! Hum! Toa lasa kizintina sy masiaka izany hoa tato ho ato kaomisera Mahefa e! Ary inona koa moa no idiran'i Rado amin'ity alehanay avy eo? Hum! Tsy ho hita eo ve izay ihany fa za koa ny handany ron-doha amin'izany eto. Aleo antsoina aloha izay namana hisolo toerana eto dia hanainga amin'izay sao dia hisy azy io kaomisera. Sao dia mba mba afaka maka aina kely ve tompoko fa tena vizana marina miakatra amin'ity lalana ity. Tsy misy maka aina eo fa maika tsika e! Ah, miangavy indrindra re tompoko fa tsy arako ny aiko intsony e! Aleo izy haka aina kely inspecteur fa ilaina izany. Sao dia reraka an-dalana loatra eo izy ka hanahirana antsika indray. Hay, ka maka aina ary ianao dia mitsangana teo fa izany koa ve dia hampandohalika anao eo e? Misaotra indrindra tompoko. Fa mbola lavitra be eto angaha izany toby miafina anareo izany? Angaha, efa. Afaka an'ity fiakarana ity tsika dia misy sampanan-dalana miankavanana ao ambony ao. Dia mivily ao dia tonga. Mandeha tokony ho zato metatra eo angamba. Hay ve ka tsy dia lavitry ny renivohitra eto ihany ilay izy e? Ie, tsy dia lavitra ka. Fa toerana tsy dia misy mahita tokoa ve izy io aloha e? Ny tiako ambara dia hoe tsy misy mponina angaha manodidina ny toby? Eny tokoa an! Tsy misy olona mipetraka manodidina ny toby satria taloha mantsy an, nikoizana tamin'ny filalaovana ody Razozo lehibe anay io. Nisy mponina moa izany taty fa vaky nandositra noho ny tahotra e! Fa mbola milalao ody izany io lehibe an'lisany io? Aa, efa tsy milalao intsony izy. Araka ny efa nolazaiko anareo teo dia taloha izy no nilalao ody ratsy. Rehefa hitany sy tsapany fa nahatahotra azy ny olona ary nitsoaka lavitra azy dia najanony ilay izy. Lalina izany an! Misaotra anao aloha nilaza ny marina taminay e! Tsara ho fantatray avokoa izany satria tena manampy amin'ny asanay. Ampy angamba izay ny fakana aina fa miherena dia andao tsika. Hitanareo fa zay tsika dia tonga sahady e! Mino aho fa tsy hanam-po n'inon'inona zao ry zalahy ao. Dia ahoana tokoa moa izany raha hoe tsy misy ao akory ireo namanao sy lehibe anao ireo? Aa, tsy tapak'olona izany aho ka. Tsy maintsy misy mpiandry toby foana mantsy ao. Azo eritreretina aloha hoe lasa nanao mission ry zareo a! Saingy raha hamela ny toby hibanako kosa tsy ry Razozo mihitsy aloha ny hanao an'izany ka! Haiko tsara mantsy iny sy ny toetrany. Humm! Amiko a! Tsy zavatra sarotra izany ady hevitrareo izany. Raha tena mitombona tokoa aloha fa ity ilay toby dia ho hitantsika eto ny marina. Na misy olona ao na tsy misy olona tsy dia tokony hiadian-kevitra loatra izany e! Tsy maintsy hody eto ihany ry zareo rehefa nahavita an'izay nataony any amin'izay misy azy any. Ka ahoana ary izany ny atao fa mandeha mantsy ny ora sy ny fotoana? Avy dia hiditra sa? Ah, izao no ataontsika. An? Omany ny basinao sao misy tsy ampoizina inspecteur a! Eny komisera. Efa nataoko tsara farany ity fa aza manahy ianao. Efa mailo dieny mialoha aho mantsy. Bon, tsara foana tokoa aloha ny malina indrindra amin'ny toe-javatra sahala amin'izao. Ianao izany mitarika ry tovolahy fa hiditra hijery izay ao tsika a! Dia araho tsara fotsiny izay lazaiko anao. Eny sefo. Ianao kosa inspecteur Tahiana manaraha avy ao aoriana. Ary aoka samy mba ho mailo dia ho mailo tsara hatrany tsika. Voaray lehibe. Laza avy hatrany ary tsika e! Mirosoa ianao eo alohako ry tovolahy. Manisa telo aho dia sokafanao moramora io varavarana fidirana tokana manoloana antsika nolazainao io. Mazava izay e! Isa, roa, telo. Aza misy mihetsika! Polisy manoloana anareo a! Ohatra e! Fa toa tsy misy n'inon'inona akory ato. Aiza izay mpiandry toby lazainao ry jiolahy mpandainga ity a! Fa ahoana tokoa ry tovolahy aloha izao a! Ha! Aoka isika tsy hifandrebireby mihitsy fa maro ny asanay a! Inona no fanazavana azonao omena an'izao? Ka. Maninona? Na za koa aza ange ry zareo mba gaga amin'izao e! Sady foana tsy misy n'inon'inona intsony ato kanefa dia nisy latabatra, valizy miampy ireo fitaovana vitsivitsy fampiasanay. Humm, tena tsy mazava izao ka! Ianao mihitsy no mpamerivery olona a! Hovidianao lafo izao fitaka be vava nataonao anay izao. Ah, andraso aloha fa aza tonga dia misamboaravoara ohatr'izany. Raha izao iaraha-mahita izao tokoa aloha dia toa endrika toby miafina feren-jiolahy ilay izy. Saingy ireo fitaovana fampiasa ato izany no efa nafindra toerana raha ny tombatombana ato an-tsaiko. Niditra teto koa tsika avy dia nisokatra ny varavarana rehefa natosika. Kanefa raha mbola tato ry zareo tsy maintsy mbola nidiny tsara ihany. Inona no tianao tongavana kaomisera? Tsotra be izany inspecteur a! Efa nifindra lasy ireo jiolahy iray vondrona sedra ireo. Efa fantany fa raha misy azy ireo namany, tsy maintsy hanoro antsika an'ity toerana ity. Dia naleony mailomelo. Jiolahy fetsy mahay mihitsy izy fa mahay stratégie tsotra kely ahitana azy ireo tsika e! Lalina tokoa izany a! Polisy anie ny asantsika ka ilaina foana ny tombatombana mba hahatongavana amin'ny fahitana ny tena marina. Ka zao no andeha ataontsika fa vidiana lafo ny fotoana very. Hiala eto aloha tsika izao an! Dia any amin'ny birao no tohizana ny resaka. Mino sy manantena fiaraha-miasa matotra aminao kosa anefa aho ry tovolahy raha tianao ny hanenana ny sazinao. Vonona tena vonona tompoko. Kaomisera tena mahay lavitra noho ny lehibe anareo io fa ok ianao hatoky tanteraka amin'izay ilaina ianao a! Mahazo matoky nareo tompoko. Ndao ary tsika. Dia mba omeo rano kely amin'iny anao iny ange aho fa taty amiko koa ity taolana. Ty ary e! Na izany aza aza laniana fa mbola ho lavitra ange ny lalana e! Eny e! Misaotra anao. Ndao, sady mandeha ihany tsika no miresaka. Ahoana ry sipa kely a! Mino kosa aho fa miadana be ndry ato e! Misakafo tsara sady afaka miaina malalaka fa tsy toy ny tany an-tobin'ny afina taloha iny. Hafa mihitsy eto ô! Tsy miadana noho izaho teo anilan-dray sy reniko izaho e! Ka dadan-dry ange sarotra lamina e! Vola kely ange ny angatahanay dia mivoaka eto ndry fa izy angaha moa nanaiky akory? Tsy maintsy ho lasa vadin'ny iray aminay ihany ndry raha izao. Inona tsara? Zay e! Anja, ko raha tsy olona tsy misy saina aho ka hanaiky hiaraka amin'izay jiolahy ohatranareo. Tsotra kely ange izany ry sipa e! Eto am-pelatanana eny ndry ka tsy sarotra aminay akory ny hanatanteraka an'izany. Raha tsy izany, jereo dadan-dry handoa vola dia vita ny afera e! Sa mbola tamana kosa ny malalako? He, esory ihany ity tanana mpanao ratsy ity fa tsy ilaiko mitazotazona ka! Tsy misy saina tsy. He! Mipetraha tsara fa sao vidiana lafo ny fanoherana a! Mbola tsy te hampiasa hery amin-dry aho fa. Raha tena mila le vola nareo dia avelao ahy hiresaka amin'i dadako e! Reseko lahatra izy handoa ny vola takianareo ho solom-pahafahako. Sao mitady ho fetsy hiala ratsy ity. Tsy poince zany e! Fika hafa mihitsy ny ataonay fa aiza no tsy hanome iny ny farany e! Ry, izy ity. Rado le ty e. Foana koa izao e. Oui! Allô! Aiza ho aiza tsika izany no tô sambasamba nandeha indray ny telefaoninareo e? Ie! Ka tafatsoaka taty amin'ny polisy fa aiza ho aiza nareo io izao? Tsara lesy izany zandry a! Arahabaina izany e! Dia ahoana? Aiza misy anareo fa ho avy any za zao e! Zao letsy a! Mila mba arrosena kosa izany vaovao milay izany fa aleo avy dia mifamotoana anaty bar sa mba manalanala kely e! Hevitra mety kosa a! Ka omeo ary ny toerana sy ny ora dia any izany ny fotoana e! Aleo fa alefako message amin'i Lana mamerina miantso aho fa mbola hifampidinika kely aloha ny soldat rehetra ato e! Eto koa tsy maintsy misy mpiambina mijanona foana. Ok ary e! Milamina izany. Rehefa avy eo ary e! Zao letsy zalahy a! Misy vaovao milay be ho lazaiko amin'ny lisany. Ajanony aloha izay ataon'ny lisany fa avy ety daholo e! Fa vaovao mafana avy mangotraka mihitsy ilay izy a! Ty efa nalefany sms ty ny toerana efa mitaona anay sefo a! Aiza hono? Eny hoa! Io e! Humm! Mazava izany ny lalana fa dia samia mivony isika. Ianao moa izany voatery arosonay any aloha any hamonjy an'io fotoana nifanomezanareo io an! Fa izay polisy kosa hanaraka avy ao afara. Aza misy adinoina ireo toromarika rehetra efa nomena anao. Voaray sefo a! Tena mahazo mandry ivon'ny vato nareo fa tsy hivadika aminareo izany aho. Izay fikakana ny safidy zanakao io izany izao no tanjona hanaovana an'izao. Milamina fotsiny nareo fa vitantsika io e! Andao ary fa mandeha ny fotoana e! Sao dia sanatria sy hatsikaritra eo ihany ka ho rava ho azy eo ny tetika efa nomanina. Eny ary sefo a! Aleo fa handray bus eto aho fa iny koa eny efa misy ko! Omen-dalana ary ianao e! Ianao izany aloha inspecteur a! Ianao mitondra tomobile. Za tsy maintsy hanara-maso tsara an'izay miseho ety. Sao misy zavatra tsy ampoizina mantsy. Mila mailo foana isika. Avy dia velomy ny tomobile ary. Tsy maninona mihitsy. Eto angamba no tsara ajanona ny fiara sa ahoana? Eto mihitsy ajanona. Dia izao a! Ianao miandry ato anaty tomobile ihany fa aleo za no hiditra ao amin'io resto bar misy an-dralahy io. Efa tazantsika iny ny tsofohany ka aleo tsy miandry ela intsony. Voaray kaomisera. Zay ary fa lasa a! Asa hoe firy lahy ry zalahy ao? Mino aho fa tsy dia ho betsaka izy ka. Ary aleo miondrika tsara aloha vao miditra sao tsikaritry ry zalahy eto. Tsisy hanam-po fa polisy aho amin'izao paoziko izao. Aiza ho aiza ary zalahy zany? Maro koa moa ny olona ato ko. Ah! Arehitsika io sakay. Dimy lahy eo ry zalahy ato. Tsaratsara kokoa zany raha eto aho no mipetraka mahatazana tsara an-dralahy. Ary aleo omanina ny fandraisam-peo aloha vao mody manao komandy sakafo. Mahay ialahy ka! Tsy hanam-po izao ry zareo fa tafatsoaka ialahy. Oadray! Tena izany mihitsy ka! Zareo variana niresaka tsara nefa ny varavarana nisy ahy tsy nihidy lakile akory ka dia iny aho no lasako. Milay izany e! Fa lany ireto ny sakafo ka ahoana ny revy atao? Misy ato avokoa izay tian'lah a! Aa! Izay ataonareo deba dia mety foana a! Ka atao le toaka vorazana mahery izany e! Alefaso fa tsy maninona izany e! Aiza e! Mba hanampy komandy ô! Mahatsara zavatra kosa aloha ilay komandy toaka mahery itony. Tsy maintsy ho mamy be ireto avy eo. Ary aleo aloha hanafatra komandy amin'izay fa efa tsara petrapetraka ny drafitra rehetra. Ary mangingina be ato izany. Hatramin'izao mbola tsy tafaverina foana kanefa efa ela ihany izay nialany teto izay. Mety mbola mifety be ihany angamba ry zareo fa tonga namana. Tena marina tokoa ary ve izany e? Mahagaga ihany Radada mantsy manao kitoatoka hoe hampitsoaka gadra tahaka izany. Manahy hoe vela-pandrika izao. Enga anie. Fa raha izany mantsy dia horaisina fotsiny tsy misy andaharana ireto jiolahy namana ireto. Firy ary ny mpiambina ato? Sa mody hanao sarimihetsika aho ve? Aleo aloha dinihana tsara ihany ka. Reny fa lasa nivoaka. Ary tena mamy be anie ry zalahy izany e. He, toa i Rado ihany sisa no mba olona mijoro. Soa fa azo niarahana niasa tsara lery. Any aminy any mantsy ny lakile an'ny fatratrarina an'ireto. Andraso tapahana ny fandraisam-peo fa vita ny nilana azy. Hum. Ary aleo aloha ny vola dia miala haingana eto sao tsy hitany alehan'ireny. Ah, ty ange madama azafady ny addition-ko teo a. Misaotra indrindra a. Aleo ampiomanina aloha inspecteur Tahiana sao variana naraiko tory ao fa lavalava ihany ny refin-drahalahy tato. Allo inspecteur? Ataoko moramora sao misy mandre ny toromarika. Allo? Mandre anao tsara ka. Velomy avy hatrany ny tomobile dia sokafy ny varavarana hidirako hanaraka azy ireto tsika. Zay fa tsy afaka miresaka lava be. Zay vao afaka atao fa revina adala koa ny an-dralahy tao a! Fa ahoana tokoa no toa ela be e? Hum. Eny an-dalana no tantaraiko anao fa enjeho lavidavitra aloha iny fiara mangamanga vao niainga iny. Eny ary e! Ity quat-quatre ity? Ie, iny mihitsy. Soa aza fa nisy tomobile hafa azo nentina. Fa raha fiara amin'ny maha polisy antsika, tena mailo be ireo. Ka tsy handeha hamonjy ny toby misy azy avy hatrany moa izany ireto raha izao? Azo antoka aloha izany e! Mbola nivimbina toaka ho an'ny mpiandry tanàna aza ry zalahiko. Izany an! Faly kosa izy fa hita ilay namany very. Sa tsy izany? Eny e! Angamba mety ho izay tokoa. Ah, somary manalavidavitra kely noho izao tsika raha mety sao tsikariny hoe manaraka azy. Ok. Fa misy mampanahy fatratra kaomisera a! Tena atokisana ve fa tsy hivadika ity rato ity? Tafaverina any amin'ny lehibeny mantsy izy io. Jerentsika aloha ny zava-misy e! Tsy ho hita eo indray ve izay atao raha sanatria misy ny fivadihany amintsika? Hum, ka mba fanahiana ihany ny ahy ka. Ah! Ary ny ville sampanana tsy dia misy fiara mandeha firy intsony zareo. Dia ahoana? Hiroso sa hihemotra? Tsy mahazo mihemotra izany tsika e! Ah, ajanony eto ny tomobile. Aleo za no hanaraka any handeha tongotra. Tsy maintsy hitako izay hijanonany iny any. Dia za rery ve ny hijanona hiandry ny tomobile eto? Sao dia tsy mety? Aiza ny basinao? Ah, ampiasao iny raha misy manahirana anao. Zay fa lasa aloha. Ah, eny indray ary ko. Mino aho fa tsy lavitra eto intsony ny tobin'ireny. Enga anie. Ny ahy ny ahiako sao dia mba kilometatra maromaro ny itobiany ka reraka any fotsiny ity ianao. Eh, lasa ihany izy fa tsy ninoany intsony izay teniko. Hum, enga anie ka mba hahita rirany ihany izy. Fa amin'ny firy tokoa moa izao? Amin'ny efatra sasany tolakandro. Soa fa mba nivatsivatsy sakafo tato anaty fiara ihany aloha e! Inona moa fa mba mihinana an'izay lany izany mandra-piandry an-dRakomsa. Izy izao tsy efa voky plat firy teo? Ary tena lasa lavitra mihitsy ry zalahy izany. Tena tsy tazana intsony marina. Tsy maintsy asiana hazakazaka madinidinika ihany aloha izany ity. Lasa izao. Hisy ahy izao inspecteur Tahiana hiandry elaela ao. Atao ahoana moa fa izany ny asa maha polisy. Tsy maintsy miaritra sy tsemboka vao mihinana. Ah! Oay! Andraso e! Ah! Misy diana tomobile nivily teto. Sady tomobile kelikely mihitsy izy izany. Mino aho fa ilay quat-quatre nitondra an-dry zalahy no nivily teto. Aleo aloha rangahy arahana moramora ny mankany ity lalana ity a! Mino aho fa tsy ho lavitra eto izany. Na izany aza, mila mailo foana fa tsy hay izay fandrika any ho any. Mazava aloha hatreto ny lalana. Ah! Io kosa eto misy tomobile mijanona. Ary tena ilay fiara quat-quatre teo. Raha azoko tsara izany dia ato amin'ity trano tazako ity ry zetra. Hum, izy sy ny ekipany, ao no miafina. Kanefa raha izao fijeriko an'ity trano ity izao dia toa trano efa ela tsy nisy nipetraka. Aleo aloha atonina eny akaiky eny. Tsy ho hita eo ihany ve izay mbola miafina any ambadika any? Mahazo mbola manao ny revy lesany fa za aloha avy dia dasika fa tena efa mamo ah. Reo ny revy dia tampero dôly. Samia manao izay mety sy mahafinaritra azy e. Zay! Sur mihitsy Pata a! Fa zao marina hoa Pata a! Tena ohatran'ny mba reveko rangaha Rapata ity sipa kely azontsika ity a! Ahoana azoko entina ve izy? Off! Tsy miantsona lesy fa ento Radila a! Ataoko inona? Zay fa mazotoa fa lasa aloha e! Ok Pata a! Aza matahotra akia neny fa tena tia an-dry nge za e! Eny fa na dia jiolahy aza dia mba manam-pitiavana koa! Tsy maha jiolahy ahy akia ny fitiavana, reveko ndry! Mba ahitany fa maharikoriko ka! Ndana ny revy sotroina dia rehefa mamy dia matoria fa aza mirediredy eo! Humm! Io ny revy zalahy ataovy alisany fa za ngamba aloha toa tsy hisotro intsony ka! Ary ndao ary tsika sy ndry aloha mba hiresaka mitokana atsy ivelany atsy fa misy resaka tiako resahana amin-dry mantsy. Resaka inona e? Maninona raha lazaina eto dia vita? Aa! Tsy hisotro toaka intsony aho satria lehibe loatra izy ity e! Ary aza manahy fa tsy hanao n'inon'inona an-dry aho raha izay no mampanahy an-dry. Aza atao ela ary an! Misaotra akia. Aleo eto ka! Tsy tiako ny hitondrana ho any ambadimbadika any. Ary lazao fa ela be. Aleo tonga dia tsoriko fa tsy hanadala anao aho akory e! Fa sarotsarony fotsiny no mody ataontsika eto raha ohatra ka tian-dry ny hivoaka ato. Tsy azoko. Mbola tsy azon-dry ihany ve? Eny ary e! Ao fa tonga dia ho vantaniko ny resaka. Mba zay ahay fa tsy mihodinkodina be eo. Eny ary fa manaiky aho e! Niresaka izaho sy kaomisera Mahefa dadan-dry andro vitsivitsy lasa izay. Niresaka hoa izay. Tsy nitsoaka nandositra teny amin'ny polisy nitazonana ahy izany aho. Fika fotsiny iny mba hanavotana an-dry. Nanova ny fisainako sy ny fijeriko ny zavatra nisy rehetra. Andraso aloha fa toa vao mainka tsy azoko ka. Nitsoaka ny fonja ahoana? Tsy nitsoaka ny fonja izany aho hoa fa mody lazaiko tamin'ny lehibenay fotsiny hoe tafatsoaka. Hay ve e! Dia hazavao hoe ny teninao. Dia i dada ndry no naniraka ahy. Izay no nifanarahanay ka. Asa ndry raha mbola tsy hino ahy ihany. Saiky tsy nino ihany aho. Saingy resy lahatra ihany aho satria toa mitombina ny lazainao. Mody hanao sarimihetsika izany tsika. Aha, tsy sarotra izany e. Andraso aloha antsoiko mihitsy dadan-dry sao dia mbola tsy matoky tsara ndry. Ho lazaiko azy hoe efa tafaresaka tsika. Eny ary e, alefaso. Andraso ary. Allô? Efa hitako nareo iny a! Aza mihetsika eo intsony fa hanantona anareo eny aho. Ah ah! Ohatray. Ah ary toa notapahany. Toa notapahanao fa ahoana? Ah izy no nanapaka ka. Efa aty aho. Dada! Dada! Tonga ihany ianao. Malahelo anao sy Neny aho. Dada ô! Kaomisera Mahefa, efa tonga aty sahady kay ianao? Fa ahoana e? Samia aloha mitony fa aza taitaitra be ohatran'io nareo. Zao no ataontsika ka henoy tsara a! Ao tsara ve lisany e? Sa mbola mahakafoka? Mifohaza lesy teo fa inona ary ity a? Ary aiza daholo ny ekipa? Aiza Rado? Ty apata raha zany tadavinao a! Mbola misy mbola mbola misy tsy eo a! Ary angaha moa le ty ty job ty lasa sipa lany sakorohana be taka zao a! Oadree! Efa nanaiky izy ka! Nanaiky ahoana ka? Tsy nisy nifanaraka tamin'izany teto hoe koto io izy a! Mamo indray pata dia tsy mahatadidy ny resaka maly a! Sa mody fanina kosa? Lety! Mody fanina ahoana moa za ka? Tsika aza mba mifanadroadro a! Ianao izao omaly no nanamafy hoe ze ataonareo ataovy daholo fa tsy misy bedy eo. Na hiaraka amin'ity sipa ity aza aho. Izao indray nefa ianao teto mody fanina indray. Ah! Kozy ve le ty? Dia ahoana? Painsa zany e? Tena mamy be tokoa le maly iny matoa tsy tsaroako zany kozy niainga zany ah! Ah! Inona koa le mampime e? Ah! Zao le izy pata. Miaraka rangahy zay dia aza asiana bedy fa efa nanaiky izy a! Marina ve zany ry manja kely a? Ie! Miaraka moa izahay ko! Zao hitanao zao e! Milay zany e! Sur le tsandra, za maka anao! Zay ary aloha fa mbola mba hiodina kely koa zay mitsam e! Tsy ela izay fa vetivety ihany. Sur izy mitsam a! Mazoa fahafinaretana e! Valaka tanteraka zany. Ny ainy ty efa reraka kanefa dia mbola hikarakara koa zany. Ty izaho dia miteny irery marina. Tsisy olona resako akory afa-tsy ny rindrina ihany. Ah! Malahelo ambadiko mihitsy aho zany. Atao ahoana tokoa re ny hanazavana ny marina an'i Safidy e? Hanahoana ny fihetseham-pony eo am-pandrenesana fa maty ny reniny? Izy ho tafaverina ato an-trano ihany fa ny toeran'ny reniny banga kosa tsy ho voasolo intsony. Eh! Mba sarotra takarina ny fandaharana ka. Iza tokoa moa no nanam-po hoe ho lasa tanatin'ny indray mipi-maso ravaka? Tena tsy rariny loatra. Tsy noho iza fa noho ity tamban-tsotra miafina zetra ity ihany no antony. Soa aloha fa efa nahita ny mangirana an'ity raharaha ity ka mba velona ery ny fanantenana. Ary aleo atokona amin'izay ity laoko ity fa efa velona ity ny afo. Maika haka aina rahateo aho. Zay. Avela hiketrika eo aloha fa aleo hetsi-pandriana mitsotsotra mandra-paha. Ndry. Misy olona izany fa aleo aloha jerena. Ndry. Toa tsisy olona fa taratasy indray ity mipetraka eto an-tokonana ity. Dia mbola ho hisedra sy ny ekipany indray ve? Aleo vakiana ahitana izay ao anatiny. Monsieur Mahefa Commissaire mahafatra-po. Miandry ny valin-teninao izahay. Raha tianao ny mbola havela ny zanakao dia omano ilay vola fa sao dia efa any Maurice izay vao ho gaga ianao. Zetra. Ah! Maninona? Maurice? Dia sanatria ve hamitaka ilay zalahy iny? Tsy mila mipetrapetraka intsony fa aleo mandray fanapahan-kevitra matomatotra amin'izay amin'ity raharaha ity. Rahampitso dia rahampitso ihany. Oui, allô? Salama tsara fa misaotra. Mbola tsy nandre vaovao mihitsy za hatreto ka. Fa ahoana? Taratasy? Taratasy inona? Oviana io? Zany an! Eny e, efa misy ekipa vitsivitsy tonga ihany aloha ato e. Raha izany, aleo hilazako zareo dia aiza anefa ny fotoana ka? Eny ary fa hanomana an'izay aho. Ok. Nisy taratasy tonga avy amin'i Zaidra indray hono tany amin'ny kaomisera Mahefa. Hum. Aleo ilazana ry zalahy dia hanainga izany izao fa sao dia tara eo ka hahazo emmerdement amin'io. Lasa izao. Dia ahoana ry izy mitsam kely a? Ahoana izao tantaram-pitiavana vao natomboka ato izao? Milamina tsara? Milamina be toy ny any am-piangonana Deba a! Izany mihitsy manko. Porofo izao hitanao izao. Toujours félicitations izany e! Fa zao e, hiova tetika kely tsika a! Miandry ny valin-tenin'i Raindry tsika ry sipakely a! Raha tsy izany any Maurice indray izy mifampitady amintsika. Maninona anefa raha avela any izany vola izany e? Ataoko ity fa efa vonona hijanona eto anilan'ilay olon-tiako aho. Eny tokoa ary debako. Marina izany lazain'ny ankizy izany a! Dray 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 tsy lasa! Raha ny amin'ny vola indray aloha dia tsy maha-mpihavana antsika fa aoka hazava an! Fa ahoana kosa ry deba a! Zedra tsy miala maina izany! Mazava a! Eny ary ko! Ka zao ary e! Avelao aho hiantso azy handresy lahatra azy hanome an'io vola io. Raha izay angaha dia mety ho azo ekena ny fangatahan-dry sipakely a! Ok aloha hilamina fa tsy mbola zao an! Efa nisy taratasy fampahafantarana nalefa any dia miandry aloha tsika. Mazava ve? Eny ary ko! Azo io vola io dia hanao vacances kely any Maurice izany tsika e! Milay kosa izany a! Za ange manao izay milay amintsika foana e! Manao la vie ange tsika e! Zany dia tsy hay e! Ekena pata a! Ho aiza ny fahatarako marina? Fa inona koa izany mipoaka izany e? Misy mifampisangy indray angamba zalahy mpiambina toby eo matoa basy be amin'ity atoandro ity no heno. Iza koa no sahy hiditra aty raha tsy lerony no manao hadalana ao e? Kaomisera ve no tafaverina sahady eto sa tena sangy ratsy tokoa nataon-dry zalahy? Aa! Aleo mihitsy jereko any izao fa tsy mety a! Alanelam-bola ange lty io e! Re! Toa le zaka sy le dady ty mitsirara ny tany ty fa ahoana? N'iza ndray koa zany e? Lohako ato efa bota be. Tss! Kaomisera a! Allô! Efa roa sahady no maty ô! Fa ahoana izao? Hay ianao no nanao an'izao? Ahoana koa moa no nahitanao ny taty e? Manantena ny tsy ho tratry ny aloka angaha? An? Aa, lavo izany fa mivoaha moramora fotsiny nareo dia ambony ny tanana fa efa voadidina polisy ny tobinareo a! Haingankaingana! Raha tena lehilahy ianao maninona no tsy miseho fa miafina any ho any e? Tsy ho lany andro aminao aho fa ataovy izay lazaiko! Ianao indray izany nandrahona anah? Ampialatanako ange ny ain-janakao sa adinonao e? Rado! Mivoaha nareo mitsamy e! Mila anareo aho! Fa misy inona Pata a? Zao hitanao zao ny zava-misy, mifankatia ny ankizy! Ho diso fanantenana eto ianao Monsieur Zozo a! Sa ahoana ry sipakely? Tsy marina izany? Eny e, marina izany. Henonao tsara angamba izany Monsieur Mahefa a! Tsotra ny teniko aminao e! Asaivo mivoaka ireo ekipanao any ho any! Sao dia mihaino anao anefa? Fa iza izany miantso anao an-telefaonina izany nefa e? Monsieur Mahefa io e! Ary satria miseho be saina anao dia voatery hanao an'izao fihetsika izao a! Mikisaha elah Rado a! Kay! Mama! Ay! Aza sintoninao ny voloko! Basy ity mitodika aminy ity ka avy dia alefako direct any Ambondrobe raha ilaina a! Misehoa ianao raha tena hifampitana aminay e! Tena tandrify tsara ny fonao ity basy an-tanako ity raha alefako saingy aleo hiseho araka ny fangatahanao. Aoka anefa mba tsy hanao fihetsika hafahafa a! Misehoa ary e! Ô ry zalahy a! Mivoaha daholo lesany fa combat ty a! Adiny samy ngeza fa ingahy lisany e! Ataovy ambony fotsiny ny tananareo fa tsy mbola ireo tazanareo ireo akory izay e! Mbola misy maro any ambadika any. Tsisy hanaiky lavo lefona izany eto Rakoms a! Zandry e! Ento mitsoaka miaraka amin'ilay i Supio. Velomy ny fiara dia mandehana miala lavitra eto nareo. Ary tandremo sao dia hanao fihetsika avinaninany eo nareo Rakoms fa apoakako ity pneu tavolety ity a! Zela jiolahy io indray no mba andrao anah! Mamo indray ve aloha ity no miantso polisy a! Ka izany ary aloha ny santionany raha te hitsapa ianao e! Hehe! Tsy mankaiza raha izany e! Koa satria efa nitsapa hery ihany ianao, dia ialako tsiny ary voatery hitifitra koa izay! Ianao indrindra Monsieur Zozo a! Kay! Maty aho ty! Tena voa ny tongotro! Koi! Koi! Tena sendra nitapoka aho marina ry te! Ah! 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 Mbola voatongotra ve ny dia efa mikonaina anao ohatran'izany sahady e? Mbola aiza re izany? Ny tananao indray izao no tifiriko manaraka! Ah! Ah! Oka! Oka! Tena oka! Aza tifirina intsony angaha! Hay ve ka malady miforitra ihany ity miseho ho lohan'ny tambajotran-jiolahy zedry ity e! Safidy, mialà lavitra eo nareo sy Rado! Tsy maintsy hiady amin'ireto izay! Malaky nareo aloha e! Eny ry dada a! Fa, fa ahoana letsy izao Rado a! Mibaiko sa ny baiko narahalahy? Ah! Miala tsiny ary Deba fa efa tapitra efa ela ny fitakosenako taminao ah! Sarintsariny ihany sisa ireny hitanao ireny. Tsy afaka hiaraka amin'ny mpanimba ny hafa ohatranareo intsony aho manomboka izao. Ay ka mpamadika lah! Ino koa ny anjaran'lah? Ay ay ah ah! Manaraka azy ny andririka lah mpamorika namany ity ah! Voatifitra dada ah! Ny zanako! Tena tsy vanona ialahy ilay tsy mifaditrovana ity! Zany koa ilay ity vakavaka ah! Tena mbola vondray ny tanako! Nipitika hatramin'ny poletako marina! Baiko nomeko an'i Lisa ny ekipan'i Zaitra! Mitifira! Mitifira koa tsika fa ampy hifampitana tsara amin'ireo e! Ho anao kosa inspecteur a! Afa-tory avy hatrany ilay io fa efa tsy tafatsangana intsony. Moramora ihany ianao na izany aza a! Mandehana fa za no miaro anao e! Ay! Ay! Maty aho! Aza atao an'izao rangahy fa marary e! Aza fatorana ny tanako e! Zany ny aina ka te hanandrakandrana eo e! Tsy maninona ve ianao zanako? Maratra ny fiako ry dada. Ay! Tsy tafatsangana aho. Efa resintsika akia ireo jiolahy. Hamonjy hopitaly hitsabo ny ratranao sy izay rehetra naratra isika izao. Dada ô! Tonga dia lazao neny hanomana izay ilaina. Eny e! Ao fa ilazantsika isika. Raha mba fantatrao tokoa mantsy ry zanako ny marina. Indrisy anefa. Dada! Tandremo fa misy mihazakazaka be hanantona anao iny sady mitondra antsy lava be a! Tandremo! Saika ratsy tokoa. Soa ihany fa efa kinga amin'izany aho. Ah, izao no ataontsika e! Izay tsy naratra mba mibata an'izay naratra ary manatitra azy any amin'ny fiara. Za kosa mbola hijerijery ny manodidina ihany sao mbola misy miafina any ho any. Samia re mifanampy haingankaingana dia tsy ela tsika. Tena tanàna efa haolo be ange ity trano ity izany e! Kanefa dia tato ry zalahy no nanorina fiainan-demony. Tsy hisy hanam-po an'izao mihitsy hoe ato anatiny ange ka ohatran'ireny trano luxe be ireny mihitsy. Rava ihany zetra sy ny asa ratsiny ity. Dada ô! Ahoana anaka? Toa ohatry ny mampalahelo kely ahy indray hoa Rado e! Efa nanampy antsika izy hahitana ny marina. Ary raha tsy nisy azy ange sarotra ny mety hahatongavana tamin'izao faharavan'ny tambazotra zety izao e! Eny e, marina ny voalazan-dry saingy araka ny lalàna misy dia tsy tokony ho afa-maina izay miray tsikombakomba amin'ny ratsy. Efa nanao an'izay azo atao kosa ange ny fitsarana ka nanena tsy hitovy amin'ireo namany sy ny lehibeny ny saziny e! Na izany aza ka. Eh, efa vita iny re, aza asiana resaka be intsony. Sa tena lasa tia be azy koa ny zanako vavy? He, sarimihetsika ange ny fanarahantsika e! Tsy izany kosa ry dada fa tsy izany no tiako lazaina fa. Fa inona fotsiny ka? A? Ary aza masiaka moa ry dada a! Hum, andana karakarao fa avy eo tsika mianaka manohy ny resaka. Tena vizana koa aho izany noana. Fa neny nefa aiza foana e! Ny olona mba valaka dia mbola voanao an'izany koa. Antsoy an-telefaonina izy raha misy antso dada ka. Renao ry Tio fa izy ve no andrasantsika fa ataovy aloha re izay saiko ataonao e! Io zatra minono sy mianto io ihany nefa mba efa lehibe ihany anefa tsy zaza intsony ry e! Fa tsy eo ahoana neny e! Fa lasa aiza? Tena saika voateniko tampoka azy ny marina. Ahoana re no ilazako aminy ny marina e? Dada hoa! Ah, zao e. Mbola tsy nambarako anao ny tena marina. Mipetraha ndry. Avia mihitsy eto anilan'i Dada. Avia. Eto mipetraka. Zay. Mihaino an'i Dada ary aho. Tamin'ny fotoana izay nisian'ny fakana an-keriny ny amboletranao dia tonga teto tokoa araka ny fotoana nifanomezana taminay mivady ireo jiolahy. Natolotra azy ireo ny vola ary Izaho mihitsy no nivoaka ny trano nanolotra azy ireo ny vola notadiaviny. Mbola teo am-panisana an'ireo vola anefa ireo iraka no niseho ny tampoka tsy nampoizina. André. Niezaka nanao ny ala nenina farany dokotera fa tsy tana intsony ny ain-dreninao. Izay no andro efa niantsoana azy. Tsy ho namantsika intsony ny reninao. Dia maninona izao izany vao lazain'i Dada anefa e? Satria haiko fa tsy ho zakanao velively anie ny handre an'izany vaovao izany tamin'ireny ady sy ny sahotaka be ireny e! André! dia mba tsy rariny kosa ny lahatry ny fiainana e! Maninona misy olona natao ho sambatra fa misy kosa natao ho resy lava mandady amin'ny tany? Tsy afaka mandidy mihoatra ny lahatra isika anaka. Ka tsy rariny izao ry dada a! N'inon'inona lazainao. Efa nalaina amboletra sy tamin-kerisetra aho teto. Dia mbola nalaina amboletra teto an-tany koa neny. Dia raha tsy rariny iza no omentsika tsiny? Andriamanitra? Fa Andriamanitra angaha naka amboletra sy namono ny reniko no tokony homeko tsiny? Zao anaka, ampinoy aloha fa aza dia mora herim-po loatra ohatran'io. Mety mbola tsy takatrao angamba ny atao hoe lahatra. Tadidio fa tsy tompon'ny fiainana isika fa misy hery mitantana antsika any ambadika tsy tazana any. Ilay Andriamanitra Mpahary. Lahatra? Tena tsy azoko mihitsy. Andana aloha areheto ny afo e. Dia atokona ny sakafontsika sao tara. Amin'ny manaraka resahana sy hazavaina aminao izany. Rahampitso isika mianaka andeha any am-pianaranao hanazava ny zava-nisy rehetra. Ka ho azy amiko nefa tsy maintsy atao moa izany. Andana re e. Eny e. Misy mahatsara azy avokoa ny zavatra rehetra saingy mety ho sarotra aminao ny hatakatra an'izany. Mbola hazava aminao indray andro any. Tsy fahafatesana akory no hahasakana ny ady mila tohizana ho an'izay mbola manana anjara fahavelomana voantso amin'izany. Mety tsy mbola izao ihany koa ny fotoana hatsapanao an'izany. Saingy inoana ary azo antoka kosa fa tsy maintsy ho tonga izany. Mandrosoa tompoko ô! Manahoana ianao? Aty ihany ve kaomisera Mahefa? Ie e! Ao amin'ny biraony ao izy. Fa misy ilanao azy angaha? Raha tsy diso tadidy aho toa zanany ianao ô! Ie, zanany aho ka! Hitady azy mihitsy ny diako io. Eny oa! Tena tsy diso ny eritreritro fa zanany ianao. Ka andao ary ianao hatoroko ny birao misy azy e! Misaotra tompoko. Dia miala tsiny manelingelina anao mbola miasa. Aa, tsy misy tsiny ka! Aody kaomisera Mahefa a! Misy mitady anao io ô! Avy dia asaivo miditra izy e! Eny ary. Midira hono ianao madama kely a! Mazotoa an! Hay dia mamerina ny fisaorana anao tompoko. Dia mazotoa koa ianao. Iô! Ah! Safidy! Dada! Fa ahoana no tonga aty amin'ny biraoko ianao? Fa misy inona? Misy olana sa ahoana? Aa! Hazavao mihitsy aloha fa Aza mampivadika ny lohako mihitsy ianao ty ka. Neny dada koa izany. Ny olona mbola tsy tafapetraka dia efa fanontaniana folo mipetraka sahady. Ka mipetraha ary dia hazavao fa aza mampitaitaina tahaka an'izao re ianao e. Io ny seza. Fa inona ary mahataitaitra an'i dada e? Salama tsara fa tsy misy mampanahy. Ah. Sady tsy misy olana koa fa malahelo an'i dada fotsiny aho dia tonga aty. Aza mandany fotoanako re ianao ry Safidy a! Izay antony tena ahatongavanao lazaina. Fa efa hoe tsy misy ko. Dada mihitsy no miakatra afo eo. An! Ka manahoana ny asan'i dada ato? Hum. Raha tsy misy ilà-ndry aloha dia mahazo mipetraka etsy ndry. Sao hisy olona hiditra eo ka tazominao eo ny seza. Ny asako ato tena be dia be mihitsy. Eny ary e! Fa hono ary dada? Hum, fa misy inona indray e? Afaka mitsidika an-dRado ve aho? Ody. Fa ho tsy dia natao inona moa izy? Hein! Sao ary ka lasa tena tia azy ndry io a! Tadidio fa fanarahana ihany no nifanaovana taminy. Sarimihetsika niniana natao mba ho tonga tetikady hisamborana an'i Zeda sy ny ekipany ireny fa tsy nisy kosa hoe tena nifankatiava tao anatin'ny fanarahana. Sao dia hanondrana eo indray mantsy ndry. Hum! Zay dada zay! Avy dia mandray an-tendrony fa dia tsy mihaino akory izay lazain'olona. Za nge tsy nilaza mihitsy teo fa tia azy fa hoe afaka mitsidika azy ve aho e! Dia inona na tsia ny valiny dia teboka, tapitra. Eh! Ka tsy mety hoa zany! Sady efa hotsaraina afaka roa andro koa izy sy ireo namany. Raha te hahita azy ndry dia any no mijery azy fa tsy eo no mila vaniny amiko eto. Ao! Dada koa ve moa mba ho azo toherina izany e! Rehefa tsy mety dia tsy mety izany. Za nge mianatra fa zaho mba malalaka e! Fa eny e! Ok izao izany. Aleo handeha hody. Eh! Inona ary ity mora tezitra ity? Zao e! Aleo fa ho entiko any ndry avy eo. Aleo aloha mba vitaiko ity asa ity kosa e. Ka mandra-pahavitanao an'io re ry dada mba efa vita ny fitsidihako azy a! Hay, ikala kely ity koa. Andao ary e. Fa efa miteny aho izay, sao hanondrana eo. Eny re ry dada a! Ka andao ary re fa maika aho. Dia lasa vavy tokana ato an-tokantrano tokoa moa izany aty ankehitriny. Neny mba niantantany ity efa lasa vovoka any am-pasana. Dada indray miala maraina dia ny hariva vao mody. Soa aloha fa tsy lavitra eto ny sekoly ianarako ka mba afaka mody eto ihany aho ny atoandro mahandro sakafo. Mila ho kivy aho indraindray. Mila ho lavo ihany koa. Vokatry ny amboletra nataony tsy mataho-tody daholo moa izany no anton'izao. Na ny fitiavako aza dia tsy haiko noferina fa lasa tia an-dRado. Dada anefa midrikina mafy mandrara ny fitiavako azy. Inona no ataoko? Hampandefitra ny fitiavako ve? Kanefa hanao amboletra ity an'izay mbola tsy haiko na tia ahy na tsia. Tapitry ny amboletra saika handrava tanteraka ny fiainanay. Mety ho diso ve aho raha hisafidy hanao amboletra amin'ny safidin'ny foko e? Vonona hizaka izay mety ho vokany. Afaka herintaona sy tapany eo sisa dia ho tapitra ny saziny. Handry an'izany ve ny foko? Eny e, izay tia hono mahandry. Ndry. Toa nanohina ny foko ny nahita azy nanganohano tsy nahalatsa-dranomaso akory ny mpanjina tamintsika. Rado, ilay irin'ny foko ho mpanjakany kanefa dia mbola tsy fantatro akory na mbola maniry hiditra ny lapako izy na tsia. Mino sy manantena aho fa mety ho tsapany tamin'ireny kosa angamba ny ato am-poko. Tiavo aho Rado fa adala aminao aho. Nifarana teo. Amboletra. Nosoratan'i Ranjahery Maya na Herinarindra Eric. Novelomin'i Vanintsoa. Ony Mihajanirina. Anjariliva. Niaraka tamin'i Arliva. Nambinina Randria. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva Nana Tontosa.